Ry havana malala, am-pifaliana azontsika mihaona toy izao indray, azontsika mihaino ny tenin'Andriamanitra, mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra, azonao mandinika izany amin'ity andro omen'ny Tompo anao ity. Ao aminareo anie ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Talata, 13 Aogositra 2024, ibanjinantsika lohevitra manao hoe Manamasina ny tena ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza sy hanome voninahitra an'Andriamanitra isika. Jehovah no Mpanjaka, aoka hangovitra ny firenena. Mipetraka amin'ny kerobima izy, aoka hiroro ny tany. Lehibe any Ziona Jehovah, ary avo ambony fihena rehetra izy. Aoka hidera ny anaranao lehibe sy matahotra ireo, fa masina Jehovah. Ny herin'ny mpanjaka dia tia rariny. Ampitoerinao ny fahitsiany, fitsarana sy fahamarinana no ataonao ao amin'i Jakoba. Manandrata an'i Jehovah Andriamanitsika ianareo, ka miankohofa amin'ny fitoeran-tongony, fa masina izy. Amen. Ndeha hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mahatoky Ianao, ary tsy misy manakana Anao hanao an'izany noho ny herinao sy ny asanao, eny ny fahefanao koa. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay Ianao. Ary dia misaotra Anao izahay, ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka mivelona amin'ny finoana Anao ary mijoro ho vavolombelonao ny amin'izany. Midera sy mankalaza ary ame voninahitra ny anaranao masina izahay Tompo ô. Ary dia mahatsiaro ny tenanay koa manoloana ny fahadisoanay, koa mifona aminao izahay, mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, Midira aty anatinay, Ray hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofon'aina izay. Mitenena Tompo o, fa vonon-kena Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry hava-malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'i Estera. Estera toko fahefatra ny andininy fahenina ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Dia nivoaka Hataka nankany amin'i Mordekay eo amin'ny ankahalalahana eo an-tanàna, dia ilay eo anoloan'ny vavahadin'ny mpanjaka. Dia nambaran'i Mordekay taminy izay rehetra efa nanjo azy sy ny isan'ny vola izay nikasain'i Hamana haloa ho ao amin'ny tranon'ny firaketan'ny mpanjaka noho ny handringanana ny Jiosy. Ary nomeny azy koa ny kopen'ny lalàna izay nantsoina tany Sosana handringanana azy, mba haseho amin'i Estera hampahafantatra azy izany sy handidy azy hiditra ao amin'ny mpanjaka mba hifona aminy sy hangataka eo anatrehany ho an'ny fireneny. Ary tonga Hataka ka nanambara ny tenin'i Mordekay tamin'i Estera. Fa Estera naniraka an'i Hataka indray hanao amin'i Mordekay hoe, Ny mpanompon'ny mpanjaka rehetra sy ny olona isan-tokony eran'ny fanjakany dia samy mahalala fa na iza na iza mankeo amin'ny mpanjaka eo an-kianja anatiny, na lehilahy na vehivavy, nefa tsy nantsoina, dia misy lalàna iray ihany hahafaty azy, afa-tsy izay hotondroin'ny mpanjaka amin'ny tehim-bolamena hahavelona azy. Ary izao anefa dia tsy mbola nantsoiny hiditra ao amin'ny mpanjaka intsony 30 andro izay. Dia nolazainy tamin'i Mordekay ny tenin'i Estera. Ary Mordekay nampitondra valiny ho an'i Estera hoe, Aza manao anakam-po fa ho afaka mihoatra noho ny Jiosy rehetra ianao, saingy ao an-tranon'ny mpanjaka. Fa raha hangina mihitsy ianao amin'izao andro izao, dia hisy fahafahana sy famonjena hiseho avy amin'ny fitoerana hafa ho an'ny Jiosy. Fa ianao sy ny mpianakavin-drainao kosa dia haringana. Ary iza no mahalala, fa angamba ho amin'izao andro izao mihitsy no nanandratana anao ho amin'ny fanjakana. Dia nampitondra valiny ho any amin'i Mordekay indray Estera ka nanao hoe, Mandehana àry, vorio ny Jiosy rehetra izay hita ao Sosana, ary mifadia hanina noho ny amiko, ka aza mihinana na misotro hateloana, na andro na alina. Ary izaho sy ny ankizivaviko hifady toy izany koa. Ary amin'izany no hidirako ao amin'ny mpanjaka, na dia tsy araka ny lalàna aza. Koa raha tahiny maty aho, dia maty. Dia lasa Mordekay ka nanao araka izay rehetra nandidian'i Estera azy. Amena. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amena. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy, ilay Mpanafaka, ilay Mpamonjy antsika. Mofon'aina novakiana tamintsika teo, Estera toko fahefatra, andininy fahenina ka hatramin'ny 17, dia milaza ny alahelon'ny Jiosy sy ny nataon'i Mordekay sy Estera mba tsy hahatanterahan'i Hamana izay nokasainy. Noho izany, araka izay voalaza eto, dia manamasina ny tenany ny mpino amin'ny alalan'ny fifadian-kanina. Fifadian-kanina. Raha nandritra ny fitafian'i Mordekay noho ny fahafantarany teti-dratsy hampamono ny Jiosy rehetra, dia nitafy lamba fisaonana sady nihosotra velona izy. Eka, izay nataon'i Estera kosa, ny amin'ny loza izay mananontanona, dia ny fifadian-kanina. Tsy izy ihany fa ny Jiosy rehetra tao Sosana no nifady hanina, tsy nihinana na nisotro nandritry ny hateloana andro aman'alina. Izao hetsika nataon'i Estera izao no anantenam-panavotana ny Jiosy, satria raha mandà ny hanampy ny Jiosy izy dia ho ringana ihany koa. Ao anatin'ny sitrapon'Andriamanitra, ry havana, dia misy koa ny andraikitry ny olombelona. Ry havana, azo atao maivana na ho fahazarana eo amin'ny fiainana maha kristiana fanatanterahana ny fifadian-kanina. Tsarovy fa manana toerana lehibe eo amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra izany, indrindra ho amin'ny fanavotana. Moe toerana ny fivadikan mba hisehoan'ny fahamasinana. Izao koa, manolotra ny ainy, manolotra ny ainy. Rehefa vita ny fivadikan izay notanterahina nandritry ny 3 andro, dia niseho tamin'ny mpanjaka Estera, vonona hitsambiki-mikipy sady hanano vy very ny ainy izy. Handray ny andraikiny na dia tsy nahalala izay ho fihetsiky ny mpanjaka aza. Nanolotra ny ainy izy mba hamonjeny ny vahoaka. Na izy, na i Mordekay, sy ireo Jiosy rehetra dia nivavaka sy nifady hanina. Estera dia nanolotra ny ainy ho faty. Tsarovy koa, mba ho fanavotana antsika teo an-tanan'ny fahavalo, dia nanolotra ny ainy teo ambony hazo fijaliana Jesoa mba hisolovoana sy ho famonjena antsika. Ry havana malala, fanamasinana ny tenany izany, manoloana ny mpino. Manoloana an'izany rehetra izany, amin'ny alalan'inona? Fifadian-kanina ary ny fanolorana ny aina. Saino izany ry havana, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny amin'ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'ny fahamasinana ny tena amin'ny alalan'ny fifadian-kanina sy ny fanolorana ny aina mihitsy aza, ho famonjena ny betsaka. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao ho anay, hivelomanay, hamelomanay ny ankohonana nomenao. Koa ampandreseo Tompo sy arovy mandrakariva izay amin'izay rehetra ataonay amin'ny asa, ny amin'ny orinasa, ny amin'ny mpampiasa izay misy anay. Tompo ô, omeo asa ireo mitady izany. Tompo ô, mivavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao hanindry ny rofy sy ny aretina rehetra, tohano ny asa fitsaboana. Atanjaho ireo azon'ny manjo, ampio ireo marefo zokiolona sy ny sahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay, hampaherezinao anay amin'izay ataonay sy ny fikasana tsara rehetra. Tahio ny fianarana izay atao, ny fitaizana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay, eny avoty izahay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay izay ivavahanay, izay anaovanay izany vavaka sy angatahana izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, Atao ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitahy sy hiaro anao anie ny Tompo. Hijery anareo an-kamoram-po anie ny Tompo ka hiantra anareo. Handray anareo amin-kazavam-po anie ny Tompo ka hamehy anareo ny fiadanana. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.